Voi unii ni urnasa a Jirama hantera ca fasurena na teo amin'ny mpanjifa ny politika voizin'ny Jirama makasika ny facturation par l'eau ny fikambana ny zon'ny mpanjifa mivondrona ao amin'ny Kartik ny andindininy miaraka amin'ny namana Alova Ramanatso sy Mamy Rasamoely. Anatamin'ny deuxième germain du staff ny Jirama sekretaria teo amin'ny fitatanan'ny talia generale. Nous avons entendu le droit collectif des défenseurs de consommateurs, nous avons encore s'agit d'Aoudaoli, nous avons une entité réelle, les défenseurs de consommateurs. Tirsuran Malagasy mihitsy izay vokarin'ny Jirama miteraka fanafitoana amin'ny tampatsifa. Atoka hoe miteraka fanafitoana satria ao anatin'ilay volana anao mahita faktura roa telo efatra mifanazambana omeny Jirama indray dia hoe tsy mampaninona fandoavana an'io na ao anatin'ny roa volana telo volana sy ny namany izay ao anatina fifandrifin-javatra manahirana ny zavatra misy eto amin'ny firenena izay nieritreretina hoe tsy voadinika tao anatin'ilay fanapaha-kevitra ve izay. Deuxième, nous avons une fabrique qui est en train de se faire. Ny emotra ny Jirama hoe ajanona ny resaka facturation par l'eau atramin'izao zany. Hoy teo moa zany tena fanapaha-kevitra raiky tamin'izareo hoe tena najanona tokoa ve satria mbola maheno ihany zahay hoe misy fitarainana mitranga mikasika an'izay fihaonana tao na dia niteny ary ny talia jenera fa najanona ny facturation par l'eau. Dia raisinay hoe fanapaha-kevitra endry ihany zany satria evenefa mahatonga fanafitoana ho an'ny mpanjifa raha sanatrika amin'izao fotoana izao mifampisitrihly amin'ny lafinaohatrany zany ka zay no mahatonga anay décision sage iny aloha anay ny fanapaha-kevitra ohatranyireny a matsy ho tonga ntsony amina fanapaha-kevitra hafahafa ohatranyireny ao an'ny eo anivon'ny Jirama sy ny miliana ho anay atin'ny mpiaro ny mpanjifa.